Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro amin'ity andro androany ity. Andro mamofomofona fety satria efa rahantsika mahalala fa amin'ny herinandro dia ho avy ny krismasy, fety lehibe eto amin'ny firenena izany ho antsika mpino kristiana rehetra ihany koa dia anisan'ny fety goavana indrindra izany. Maromaro ny hetsika, maromaro vitsivitsy ny fomba fiteny azy satria raha ny tsikaritra dia alohan'ny krismasy dia mifanesy ny hetsika rehetra rehetra eto amin'ny tanàna fa rehefa aorian'ny krismasy kosa dia hita hoe miandriandry ny faran'ny taona daholo ny hetsika rehetra fa tsy hampiandry anareo fa tonga dia ho ampahafantariko hoe alohan'ny krismasy izany dia efa manana fotoana isika amin'ny zoma faha 20 ny volana desambra ho avy izao miaraka amin'ny elaela tsy hita ry zalahy. Tonga indray ry zalahy zao a, ry Tokotelo sy Rampal ao amin'ny Amitié Fandian etsy 67 hectares manomboka amin'ny enina ora hariva. Averiko a, Tokotelo sy Rampal ao amin'ny Amitié Fandian etsy 67 hectares manomboka amin'ny enina ora hariva amin'ny zoma faha 20 ny volana desambra ho avy izao. Vidim-pidirana kosa dia 5000 ariary. Farany may mafiorina. Tsy ho varodana fitia tena matotra vita fatotra Farany may mafy orina Tsy ho varodana fitia tena matotra vita fatotra. Ary dia mbola amin'io zoma faha 20 ny volana desambra io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Meiza au grand complet, izany hoe ao daholo izany izy rehetra rehetra ao amin'ny Le Glacier etsy Analakely manomboka amin'ny valo ora alina. Averiko a, amin'ny zoma ho avy izao, amin'ny zoma faha 20 ny volana desambra i Meiza, Meiza sy ry zareo, izany hoe Meiza au grand complet izany ao amin'ny Le Glacier etsy Analakely manomboka amin'ny valo ora alina. Ny vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary. Zaiza ianao ry haiko fa marary ny saiko fa banga ny fiainako raha tsisy anao za mila anao eh fa tena fitiavana be no tiako atolotra anazy ny foko no omeko anazy eh tsy mba tsapany ve fa tena fitiavana be kobonoko rery ato anaty iriko ny anay mandramaty eh. Dia mbola amin'io zoma faha 20 ny volana desambra io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'i Luc, Lily, Jovin ao amin'ny Au Chapiteau etsy Bypass manomboka amin'ny valo ora alina zoma faha 20 ny volana desambra. Fidipidirana kosa dia 1000 hatrany. Misaritaka ny ato an-tsaiko, ny fanahiko injay fa marary, lasa adala minao ny foko, mitempo saritaka tokoa. Misaritaka ny ato an-tsaiko, ny fanahiko injao fa marary, lasa adala minao ny foko, mitempo saritaka tokoa. Ary dia mbola amin'io zoma faha 20 ny volana desambra io ihany dia manana fotoana indray tsika miaraka amin'ny Big MJ etsy amin'ny Bon Arabe 67 hectares manomboka amin'ny sivy ora alina. Ny vidim-pidirana kosa dia mbola 1000 hatrany. Love, love story. Zay raha ilaiko e. Love, love story. Tiako amintsika e. Love, love story. Zay raha ilaiko e. Love story. Love story. Dia mbola amin'io zoma faha 20 ny volana desambra io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny mponina Green io an, mitarika Green dia i Mahery dia i Nini ao amin'ny tarika Kika, misy cabaret kely maivamaivana iarahan'zareo ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka manomboka amin'ny sivy ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 20 ariary averiko a amin'ny zoma faha 20 ny volana desambra io. Averiko eto indray izao, tsy miova sanatria ny foko tia anao. Tsy misy ahavono. Ary amin'ny asabotsy faha 21 ny volana desambra kosa dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Jaws Band eo amin'ny Palais des Sports Mahamasina manomboka amin'ny roa ora sasany hariva. Ny tapakila dia azonareo raisina etsy amin'ny Kotsy Food etsy Mahamasina fa nefa ihany koa misy ny VIP izay vidinareo izay azonareo raisina amin'ny sarany 20 ariary, izany hoe misy tapakila izany ho an'ny tsotra izay raisina fotsiny fa misy ny VIP kosa izay azonareo jifaina amin'ny vidiny 20 ariary. Averiko a, Jaosy Band ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina manomboka amin'ny roa ora sasany amin'ny asabotsy faha 21 ny volana desambra ho avy izao. Ary ny hetsika farany ampahafantarina anareo dia misy an'ny live integral izay hoe Always Rock moa izany iarahantsika amin'ny tarika Spirit ao amin'ny AFT etsy Andavamamba ny alahady faha 22 ny volana desambra ho avy izao manomboka amin'ny telo ora hariva. Ny vidim-pidirana kosa dia 5000 ariary. Handray vahiny tsika rehefa avy eo an! Handray vahiny tsika rehefa avy eo an! Manakaiky ny krismasy an! Dia eto anefa dia efa miarahaba antsika rehetra rehetra ho tratran'izany krismasy izany e! Ary dia hanao fety sambatra mamy be feno fahasambarana tsy misy ohatran'izany ho antsika rehetra mpanaraka an'ity fandaharana seho ny herinandro sy ho antsika rehetra manaraka ny fandaharana rehetra eto amin'ny mbs na fahitalavitra izany na eo amin'ny onjam-peo fa izao aloha tsika dia handray vahiny. Tsy misy vazo ratsy zany Ny jazz, ny rock sy ny sisa Dia vazo maro tsy voatanisa Samy mikolokolo Hatsarao ny tontolo Amin'ireo mozika maro Ho kanto raha mifangaro. Dia araka izao hitantsika izao dia manam-bahiny tsika eto amin'ny fandaharana Asehon'ny Herinandro dia tsy iza fa ny andrarezina Rija Ramanantoanina miarahaba anao tonga soa eto amin'ny fandaharana Asehon'ny Herinandro. Miarahaba anao dia miarahaba antsika rehetra. Hono hoa Rija hitantara hetsika ianao rehefa avy eo ho avy rahoviana tsara izy io dia inona tsara izy io. Zavatra anontaniako voalohany raha eo anatrehan'ny hoe Rija Ramanantoanina manokana mankany ivelany tampotampoka eo afaka tapa-bolana any ivelany Afaka herinandro teto Madagasikara, inona zany no tena hoe hampiavaka an'io hetsika io mihoatra ny efa hatramin'izay? Hoe nareo ve ohatra hoe Rija Ramanantoanina manokana anontaniako tsy tsy indraindray ve lasalasa saina hoe inona indray no tantaraina mihoatra an'ireny efa notantaraina hatramin'izay ireny? Marina mihitsy izany satria atao hoe betsaka nefa tsy betsaka ilay seho, maro nefa samy manana ny karazany ihany ka zay le karazany zay mihitsy no hahasamihafa kely an'ity seho amin'ny faha 21 ny volana desambra ity. Tena mbola tsy fahita teto ambonin'izao tontolo izao mihitsy angamba ilay izy. Tiako tiako fa tiako be liana be. Satria fihetseham-po fifaninanana fihetseham-po ilay izy nahita zanaka. Za moa zany tato ato dia efa nisy raha voamarikareo hoe nihira teo ambonina orchestre symphonique nirona tamin'izay. Dia nangetaheta ny ankizy kely, nangetaheta ny ankizy kely niaraka amin'ny mpitarika, niaraka tamin'ny aingam-panahy ary nanao avy dia nanao seho tamiko hoe zao no vitanay, andao mba hanaraka anao zay anatin'ny fampisehoana. Dia ilay fahasahiany sy ny fahavononany sy ilay fitiavany an'ilay mozika dia nanaiky aho. Dia ndao ary aho hiaraka zavatra mbola tsy nitranga mihitsy, tsy ny mpitendriko ary tsy ny lambina ara-mozika nataonay no lalaovina fa ny aingam-panahin'ireo zaza ireo mihitsy, tena zaza kely a, ary ataoko hoe manomboka amin'ny valo taona ka hatramin'ny 20 taona farafahabetsany, farafahangezany, izay efa zavatra niriko mihitsy a hoe tsy ho tazomina ho an'ny tena matihanina ara-pitendrena ihany ny raharaha fa indro fa vao roa taona nanaovana ny symphonique dia efa niparitaka be izay fitiavana izay, dia nifanena tamin'ireto zaza ireto aho izay fotoanany izao, nafana fo be ry zareo dia izaho tsy nandà. De raikitra le izy. De de manomboka amin'ny firy izy io de aiza de Manomboka amin'ny ahoana 3 ny ora hariva zoma faha 21 ny volana desambra fampisehoana alohan'ny hiampitana maka lasa indray mantsy ry avy eo. Ah. Alohan'ny mankany ivelany indray a, fampisehoana farany amin'ity taona ity zany io a, fampisehoana 100% Rija Ramanantoanina. Fampisehoana eo amin'ny adiny roa sasany eo. Ery Ivato ery amin'ny MBC. BBCM, BBCM le le tantara misy misy trano efa fantatsika ihany izy io e. Eo amin'ny lalana alohan'ny hatongavan'ny aéroport ao. Dia ao no atao ny tena trano natao ho ana concert mihitsy le ka le symphonique koa tsy mety raha tsy ireny manana acoustique. Dia raha Rija Manantoanina manokana no anontaniako eo anatrehan'izay hoe nisy Misy miaraka amin'ilay fitenin'i Rija amin'ilay tany. Raha ohatra hoe eo amin'ilay ny fahitana ny ankizy efa manara-dia an'i Rija amin'izao, inona no mety hoe fihetseham-pon'i Rija eo anatrehan'izay? Mahatsiaro tena ve hoe efa tafapetraka amin'ny ambonimbony kokoa noho ny ambonimbony kokoa, ataoko hoe tsy ambony indrindra, ambonimbony kokoa ve ka efa tena afaka mampita an'ireo majinika hoe kely hoe ohatr'izao ny hoe manaraka an'ilay feeling hoe feeling an'i Rija. Hoe zay le feeling an'i Rija fa Zay mihitsy le tsy hoe tafa tsy hoe tafita ambony be na ambonimbony kokoa fa tena hoe tody amina tanjona anankiray ny eritreretina ary zay nambolena sy niketrehana hatramin'izay indro fa tena tody amin'izay tiana nametrahana azy mihitsy de efa mipita tsikelikely any amin'ny mpihaino izy aloha iny aloha mbola mandeha tsikelikely fa any amin'ny mpahay mozika izy no efa tody any amin'ny ankizy kely efa mahay mitendry violon izy a efa masaka zany hoe lasa aloha be ny valin'ny fitiavana nomen-jareo sy ny valin'ny fitiavana an'le zavatra niketrehana zay no tena naraikitra an'le izy tena gaga be aho aloha be izy zany le arrangement kely symphonique sy miampy milaro jazz kely iny a tena efa tonga any amin'le ankizy sa fotoanany zao de mbola matanjaka tsara afaka mifanakalo tsara andao atao ary fa ho hitantsika ny vokany. Sady zavatra tsikaritra koa anie rehefa eny amin'ny fiarahamonina eny raha ohatra hoe miainga ny revirevy, mihira, manao mozika dia tonga dia fantapantatra foana hoe ity olona ity na ino ity, zay le zay le feeling Ah, an'i fantatra Rija zay foana tonga izy. dia hoe eh, misy Rija ao ambadika ao, misy Rija ao ambadika ao. Aha, ataovy ary ny fanetahana feno sy faraparany amin'io hetsika io hoe inona le tena hampiavaka eo amin'izay foana mantsy ny tena Tena ny mampiavaka azy zany dia ny fahaizan'ilay ankizy mamoaka an'ilay zavatra sarotra, ataoko hoe sarotra ihany tsinona le le sangan'asa, sanga sarotra ihany fa tena navoakany ara-pitiavana araka ny fahaizany, za akory tsy miteny hoe 100% hitovy amin'ny Quatuor Squad sy ry Samy Andriamanoro ny mpitendry eo fa mba manana ny ho atolotra ilay ankizy ary te haneho ny fitiavany sy ny fahaizany, tsy mbola nahita ezaka ankizy ohatr'izany aho isan'andro isan'andro. Rohitina ary rohitina ary manao fandraisam-peo, manao famerenan-kira am-pitiavana dia ndao tohanana. Tsy hoe ho an-dry zareo mihitsy no anaovantsika ilay fampisehoana, tsy ho anà akory fa ho an-dry zareo andeha tohanana, ndao tsika ho avy amin'ny faha 21 ny volana desambra amin'ny 3 ora eny amin'ny BCM Ivato, manomboka amin'ny 3 ora tsy diso. Fampisehoana Rija Ramanantoanina 100% io, sangan'asako no iarahanay milalao fa tsy hira hafa akory. Tena sangan'asa ankoatran'ireny fampisehoana any amin'ny Palais, CCSK, sy any amin'ny Plaza ireny mihitsy no atolotra ao fa ny mpitendry no ry Popozy kely. Hay, izay mihitsy ilay Zay ilay izy. izy. Ny lohatenin'ilay izy, misy lohateniny ve ilay izy? Tsy nasiana lohateniny ilay izy fa dia hoe Rija Ramanantoanina sy ny orchestre symphonique manana ny anarany manokana izay izy fa Manana tsy manokana, tadidiko. hay, azo ataontsika hoe Popozy kely e. Popozy kely. Miaraka amin'ny Popozy kely izany fa dia efa hiraikitra amin'izay mantsy io anaran-dry zareo io ry Popozy kely. Ie dia faly be aho nandray an'i Rija Ramanantoanina tao amin'ny fandaharana seho ny herinandro. Afaka resahana ihany ny seho manaraka. Any ivelany indray moa izany Any aloha satria ivelany betsaka ihany mamarana ny manaraka taona. ny Any ivelany mamarana ny taona dia efa voapariparitra ao ihany ny fandaharana amin'ny 2020 fa dia mahazo manantena ny soso tsara hatrany tsika. Ny hafatra farany angamba ny karatra araka ny hafatra azoko dia eny amin'ny Jumbo Score anankiroa no misy azy fa tsisy afa-tsy tsisy ankoatran'izay. Tsy any an-toerana amin'ny andron'ny fampisehoana. Ary ny eny amin'ny Super Music koa matetika misy. Hay misy amin'ny Super Music koa kaika. Hay Super Ao Music moa zany tsy Analakely. matetika ao no mahazatra ny olona. Eny ary. Azo fantarina ve hoe ohatr'inona ny vidim-pidirana amin'io? 20 mille ariary. 20 mille ariary. Hay 20 mille ariary. Eny ary e. Misaotra betsaka ary ny vahiny tato amin'ny fandaharana dia amin'ny heriny indray izany mety misy vahiny hafa indray eto amin'ny fandaharana. Fomba ato amin'ny fandaharana Rija rehefa manao veloma dia manao batoraka amin'ny mpijery. Batoraka le hoe veloma daholo tompoko. Ba mamy antsika rehetra. Amin'ny herinandro indray.